Jerintsika amin'ny kolikoly, jerintsika amin'ny province. Alefako koragna ty. Hitanareo, mivoleza antsika hoe hiady hoe décentralisation, patati patata. Marina antsika masikiny. Voilà, tsara zoko. Marina antsika masikiny, marary amintsika ny décentralisation. Kanefa za magnambaranareo, olony tegna mihina antsika amin'ny province, olony tegna miady ny centralisation, mangala vola amitsika amin'ny province, olony tegna tsy manjary atsika amin'ny province. Atsika amin'ny province mandeha mipetraka Antananarivo ao. Atsika mitantana ny centralisation io. Za ny any ty mivolagna aminareo. Izy koa atsika amin'ny province hagnano sary hiady kolikoly io tsy azontsika, fôtony atsika ny tegna tompony mandrevo ny Madagasikara amin'ny kolikoly. Za hivolagna anareo, za hivolagna atsika, anareo magnano sary mivavavavaka an-draha io, ne silamo ne chrétien en place amin'ny administrative amin'ny Madagasikara. Anareo magnano mivavavavaka an-draha io, ne silamo ne chrétien mahay olo amin'ny fanjakana ao. Anareo ny mangalatra ny Madagasikara. Anareo tsisy pitié amin'olo. Anareo olony farany tsy manjara Madagasikara ao. Ataovy avy aminareo afitra. Anareo magnano mivavavavaka silamo, anareo magnano mivavavavaka chrétien, anareo agnatin'ny administration ao, anareo agnatin'ny bureau ao, anareo magnano miaccuse politique, anareo no tsy manjary ny Madagasikara. Anareo no tsy manjary ny Madagasikara, anareo no mpandrava ny Madagasikara. Anareo no mpandrava ny Madagasikara. Anareo magnano mivavaka aby io. Anareo magnano mivavaka mitantana administration ny Madagasikara. Anareo miaccuse politique ny Madagasikara. Fa politique fozo, fa anareo ny tompony kolikoly io a Madagasikara ao. Anareo ny mandrava ny Malagasy madiniky. Anareo aloha ny tsy manjary. Anareo magnano sary magnano raha juste nefa anareo magnano nefa raha injuste. Anareo magnano sary farany mikarakara l'église nefa anareo mandeha mangalatra ambadika ary agnanaovagna image nareo. Anareo magnano sary mikarakara la mosquée nefa anareo mangalatra volan'olo à droite andeha agnanaovanareo image nareo. Anareo tsisy raha ny Zagnahary raha ataonareo. Tsisy raha momba ny Zagnahary raha ataonareo. Alifasanareo badri, alifasanareo ninty fivavahagna biblique ma mivolagna za tsy atahorako. Fôtony za eto za tsary nangalatra tamin'olo, za tsary navandra nandrava tamin'olo, za tsary nagnano raha maloto tamin'olo. Fa anareo magnano mivavavavaka tsy manjary io, anareo ny mpangalatra ny Madagasikara, anareo ny mpandrava ny Madagasikara. Anareo ihany anareo magnano sary miaccuse politique. Marigny politique magnano raha tsy manjary ô. Fa anareo ny tegna mitantagna raha tsy manjary amin'ny politique ny Madagasikara. Anareo magnano sary miady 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 inino? Ino raha ady ataonareo? Anareo andeha mpiady zanak'olo à droite à gauche, magnano magname conseil tsy haiko madinika mba à droite à gauche, nefa anareo mandrangitry rô, fôtony anareo olo tsy manjary. Anareo mpangalatra. Oka zava-ndresaka. Misy ohabolagna mivolagna: 99 jours pour les voleurs, mais un jour pour le maître. Anao mpangalatra ry hoe tondroako zegny. Anareo mpangalatra ry hoe tondroako zegny. 99 jours nareo fa ho commence terminé. Parce que ton 2023, c'est une année de révélation. Enareo dikany année de révélation zegny. Raha jiaby misitriky tsy maintsy miboaka amy taogno ty. Mazava. Raha jiaby misitriky izy koa tsy hain'olo anareo nangalatra pendant 99 ans. Ataovy agnatina jerinareo amy taogno ty ahaizagna fa nareo mpangalatra. Izy koa tsy hain'olo nareo mpamôriky pendant 99 ans, amy taogno ty ahaizagna fa nareo mpamosavy. Izy koa tsy hain'olo nareo mpandrava amy vahoaka masikiny pendant 99 ans, amy taogno ty ahitanareo fa raha jiaby nataonareo tsy maintsy miboaka, tsy maintsy miboaka. Ny angaranareo miboaka amy taogno ty, ny soranareo iboaka amy taogno ty, ny jerinareo iboaka amy taogno ty. Fôtony olo fa empaka, empaka amy raha tsy manjara, amy jery tsy manjara ataonareo. A Madagasikara agny olo miaigna amy vozo, fa olo ampavozoanareo fo mavozo, olo ampavozoanareo fo mavozo. Fôtony olo nampinananareo vozo zegny koa olo ampinaninareo raha tsy manjary. Volan'olo jiaby hoaninareo, vola masikiny anareo tsy mavozo mihina vola masikiny. Magnano mangala volan'ny masikiny nareo, mangalatra amy masikiny, mandeha magnano mifinance l'église, mangalatra vola amy masikiny nareo, mandeha mifinance mosquée, magnano mangalatra vola amy masikiny nareo, magnano action amy mosquée, magnano action amy l'église. Tsary nisy raha maloto ampidirina amy mosquée, tsary nisy raha maloto ampidirina amy l'église. Izy koa nareo tafampiditra, ataovanareo agnatin'ny jerinareo fa cette année 2023 ty, tout ce qui est caché, ça va être révélé, ho dévoilé nareo, masque nareo ho hita derrière nareo io, ho hita, parce que olo fa empaka, maempaka alaalitra anareo io, maempaka volaiza nareo mivolagna miady ny décentralisation avako be atsika amy province atsika ty, atsika décentralisation, centralisation miarrange olo tsy manjary mandeha mipetraka Tananarivo agny mihina volanareo jiaby io. Tsy miarrange reo décentralisation avako io, tsy miarrange olo agny izy, miarrange anareo masikiny, fa reo mpihina mpitsetitra anareo tsy miarrange reo io. Volaiza anareo miakizy politique Madagasikara, tolo Madagasikara anareo magnano mivavavavaka io, anareo tsy manjary, anareo mampirisky politique tsy magnano raha manjary, fôtony anareo tsy manjary. Zegny volagno izy koa anareo amin'ny administratif ny Madagasikara ao, anareo magnano sary mivavavavaka, magnano lamba fotsy, magnano robe lava droite à gauche, anareo ny tegnany tsy manjara Madagasikara ao. Tsisy raha manjary raha agnatin'ny robe lavanareo, tsisy raha manjary raha agnatin'ny lohanareo. Alifasa badrinareo tsy atahorako, fôtony anareo olo tsy manjary. Zay volagno, 99 jours pour les voleurs, mais un jour pour les maîtres. Un jour, c'est le maître qui va frapper à votre porte et ça va commencer. C'est le maître qui va frapper à votre porte. Vandivandinareo, c'est cette année qui va être révélé. Olo tsy ampoizinareo agny mamosa aminareo eto, parce que le ras-le-bol est arrivé. Io fa tsisy handrany Satan eky zo io, fa andrany Zagnahary, fa andrany Zagnahary andra io, fa tsisy andrany Satan eky. Izy koa nareo niaraka Satan pendant toutes les années, ataovy agnatin'ny jerinareo, Satan fa commence ilefanareo, Satan fa commence ilefanareo, fôtony izy fa tsisy force, fa tsisy force. Anareo mangalitra, mangalitra, tsisy fa tsisy raha mety agnanaovanareo pitié, tsisy agnanaovanareo pitié. Ino anareo misitriky derrière an'ino, derrière an l'église, misitriky derrière an'ino, derrière an mosquée? Mpangalitra tsy manjara anareo. Za io tsy henoko anonona agnaran'olo, fa ho avy za, ho avy za. Za eto tsisy anadako mpangalitra Madagasikara agny, tsisy avako mpangalitra Madagasikara. Tsao mahefa za mahay français. Non, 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 za eto tsisy mpangalitra namako a Madagasikara. Oka za vandresaka. Tsisy namako a Madagasikara agny mpangalatra. Tsisy. Izy koa ny mpangalatra nagnano nahay za, izy mahay za amin'ny agnarana fa izy tsy mahay za amin'ny jeriko. Fa izy koa ny nin'olo nangalarinao tagny, tsendriky nampisy raha aminao, tant mieux, mais ne viens même pas sur moi. Aza mandalo aminakahy. Un homme prévenu en vaut deux. Un homme prévenu en vaut deux. Je ne suis pas pressé. Je suis très patient. Mais comme ma patience a des limites. Patience naka farany raha misy limite. Fôtony ino? Haiko za tsendriky nagnano raha maloto à Madagasikara. Tsendriky nisy agnaranaka naregnesan'olo namono olo nangalatra tamin'olo à Madagasikara. Izy koa halitra anareo nataonareo tamin'olo tagny, tsendriky nisy conséquence. Volagna aminareo fa izy koa nataonareo aminakahy izy misy conséquence. Même 500. Même 500. Tsy maintsy ho hisy conséquence. Un homme prévenu en vaut deux. En bon entendeur. Tsara ho avy agny ny hafatra. Voilà, merci.